Ianao nga teo e? Za rery nandohalika njery lanitra ny ranomaso mipatrapatraka ny orana latsaka za nikikika mafy hoe vonjeo aho ampio aho rehefa marary any e! Venao tsy teo de androany hoe maninona de hoe maninona? Eh moa zany izy io Azafady Azafady Ohatran'ny mivikty Isan'andro zaho miseho ho victime Hainao mihitsy ny manameloka ahy nefa ny adalanao tsy hitanao Adinonao zao ilay niangavy fa averimberinao dia ianao ilay nitalaho Hoe zaho nga teo ary ianao ve mba taty Ny ranomasonao no hitanao fa ny ratram-poko tsy hitandre Ranomasonao no hitanao fa ny ratram-poko tsy hitandre Dia hoe ny vehivavy hono tsy mba diso dia aleo ianao omeko rariny Satria koa moa ianao no mitantara dia tsy maintsy hoe ianao izany no marina Mba mitsapatsapa fotsiny anie aho hoe efa niova ve ianao e Eh ny teo ihany ny teo mba ihany ka oka ihany amin'izao fa aleo any izany dia izao no tena tiako lazaina Tsy tia anao intsony aho izay no atao avy an-tsaina Dia fafao any raha mbola misy sariko dia farany sisa avereno ny bakiraroko.